Andro fahatelo ao anatin'ny fiofanan'ireo mpifaninana ao Art Generation La Sélection Madagascar 2026. Efa ao anatin'ny fanomanana tanteraka izy 12 mianadahy hiatrika ny stage one amin'ny alarobia 15 jolay izao. Toy ny mahazatra, tsy adino ny sakafo hiatrehana ny tontolo andro. Efa nikarakara maraina ry HH Traiteur. Teto izao, vary sosoa sy omelette aux oignons mafilotra be no nentin'izy ireo tao anatin'izay sakafo maraina izay. Madio mihitsy eo. Sarotra ny sakafo ny amin'izao andro izao, izay hoe resaka fahasalamana izay hoe teza tsy manana, satria Jesosy hoe Ankizy tsy tafavoaka ny talentany dia tsy nomena. Nomena fotoana kely niomanana aloha izy 12 mianadahy ary taorianan'izay avy hatrany dia nikatroka. I Coach Conny rahateo efa tena vonona. 2 andro niofanana ireo mpifaninana ka dia natomboka tamin'ny tombana kely aloha hoe inona no voarain'izy 12 mianadahy tao anatin'izay 2 andro izay. Inona natao rehefa alohan'ny hira ny olona anankiray? Manafana feo. Manaraka ohatrany ahoana ilay manafana feo? Misotro rano mafana. Le manafana feo mihitsy no tiako hazavainareo anahy, ohatrany ahoana zany? Manao exercice. Ohatrany ahoana le exercice? Mahila zao exemple anankiray zany. Ohatra, ataovy kely hoe. Tao anatin'izany no nanomezan'ny Coach Conny ny fikafika kely mahakasika ny fiakarana an-tsehatra. Manongilan-tsofina ery anie ireto mpanakanto kely e! Aty amin'ny valahana, aty amin'ny tanana, ny épaule, zay vao tonga aty amin'ny loha. Dia izay koa tsika rehefa mihira. Alefantsika aloha ny aty amin'ity générateur ity. Ao? Tsy maintsy alefantsika aloha ny courant zay tsika vao afaka mandefa télé. Ity le générateur, ny rivotra efa ety ivelany. Dia atsofoka ato amin'ilay générateur ilay izy dia izy no hafanaina aloha. Rehefa taitra izy, tairina indray ny eto amin'ny partie an'ny gorge eto. Taitra indray ny eto, miakatra mankeo amin'ity muscle ity tsika. Ty, vita ity, miditra eto, eto amin'ity molotra ity. Ao. Rehefa vita ny molotra, miditra ao anatin'ny articulation indray. A, A, I, E. Koa satria moa i Malala dia isan'ireo mpifaninana mbola niatrika ny fanadinana, somary nanana fahasahiranana kely izy teo amin'ny famerenan-kira sy ny fanazaran-teny. Na izany aza, vonona hatrany ny tovovavy. Inona no tena nanahirana an'i Malala? Ie, za moa efa somary taraikiraiky vao tonga, efa niatrika formation indray mandeha niaraka tamin'ny coach ny ankizy dia mbola somary sahirana kely teo amin'ilay hira iraisana satria mbola vao le nanao répétition teo mihitsy vao tenenana hoe aiza ny partie ako a, dia izy teo mihitsy aho vao nianatra an'ilay izy, dia izay no somary nanahirana anahy. Toy ireny efa eny an-tsehatra ireny mihitsy ireto mpifaninana ireto teto. Ny hira Golden Hunter amin'ilay horonantsary miaina Demon Hunter no nianaran'izy ireo. Io hira io no hiarahan'izy 12 mianadahy hira mandritra ny stage one ny 15 jolay ho avy izao. So long with these walls down. You wake up and feel like me. Haingana loatra zany, verina ny haingana loatra zany, atao miadana tsara. Zareo fa misy piano mitotona tsara dia atao miadana manaraka an'io eo. So long with these walls down. You wake up and feel like me. It's better time pass now. If I leave it, if you got they'll see. More hiding, I'll be shining like a bumblebee. 'Cause we are the voices talking. Eny antsefatsefany eny, tsy adino ny misotro rano ho an'ny fahasalamana. Ny Santo rahateo moa no mpiara-miasa amin'ny Our Generation. Atao kelikely any aloha dia tapohana amin'izay satria aty vao mangotraka. Taorianan'izay dia niroso avy hatrany tamin'ny famerenan-kira ny tovovavy mpifaninana rehetra. Ny hira Libéré Délivré tao anatin'ilay horonantsary miaina La Reine des Neiges no iarahan'izy ireo mikalo ao anatin'izany. Tonony tsara, tonony tsara i Avitiana, tonony tsara. Marina fa somary. Voilà! Royaume de solitude, le là pour toujours. Le vent qui hurle en moi ne pense plus à demain. Il est bien trop fort, j'ai lutté en. Teto izao, somary sahirana kely i Domoina. Teo ny tahotra ho azy, saingy nifanohana sy nifampianatra avy hatrany izy sivy mirahavavy taorianan'izay. Apetraho mihitsy aloha ilay téléphone dia ataontsika mifantoka kely. Iza no atao hevitra kely Inona no tena nahasahirana an'i Domoina teo? Somary tsy dia ça va kely za tandroany fa efa tsy maninona aho zao. Nisy zavatra tsy nety, nisy zavatra tsy dia haiko kely androany an, tamin'ilay fitadiana an'ilay tononkira dia dia ilay miakatra sy midina. Misy fotoana ilay izy tadidiko dia misy fotoana ilay izy tsy tadidiko. Fa mpifaninana, efa tena vonona anefa ireto mpanakanto kely ireto ka dia ndao foana e! Mitohy ny famerenana. Zay le izy. Ao. Hiver. Tratra tratra. Zesta tsara. Ah. Nifarana tamin'ny sakafo atoandro moa ny tapak'andro maraina sy ny fianaran-kiran'ireo mpifaninana sy Coach Connie ho an'ity andro fahatelo ity. Mbola ny HH Traiteur hatrany no eo amin'ny lafiny fikarakarana an! Mazotoa homana daholo ary e! Mila apport nutritionnel hitazomana ohatra. Fa dia tonga androany ihany koa ny avy any Fianarantsoa e! Tsy iza izany fa i Ismaël. Nanao ahoana aloha ny dia ry Ismaël? Ie, nahafinaritra aloha izany ny voyage fa tena reraka satria nipetraka efa adiny firy tao anaty tomobile dia izao tonga eto izao. Omaly tamin'ny 6 hariva nay no niala tany dia tonga teto tamin'ny 7 maraina. Nitohy tamin'ny fianarana teny rosiana kosa indray ny tapak'andro hariva niaraka tamin'ny coach Ainy. Izy izay misahana ny fampianarana sy ny kolontsaina rosiana ho an'ireo mpifaninana Our Generation 2026 ireo. Ndao ary. A, A, B, B, V, V, G, G, D, D, I, I, O, O, G, G, Z, Z, I, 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 K, K, L, L, M, M, N, N, O, O, P, P, R, R, S, S, T, T, U, U, F, F, H, H, C, C, Š, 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 Sindy, Sindy, E, E. Simo. Simo. E. E. Io. Io. Ia. Ia. Andro voalohany nampianarana teny rosianina androany ho an'i Coach Yen. Nanao ahoana ny nandraisan'izy ireo azy? Nanome cours voalohany ny mpifaninana Our Generation. Amiko manokana, anisan'ny hoe défi anankiray somary ngezangeza ihany, satria ry zareo mbola kely, manomboka 12 taona, nefa ny langue tena sarotra. Fa nafinaritra nefa, satria rehefa tena nandeha ny fampianarana dia hita hoe mora mandray ry zareo sady liana ihany koa no mora ampianarina. Teo amin'ny resaka alphabet angamba no nahitako hoe misy difficulté kely iny moa itovizan'ny ny mpianatra teny rosiana rehetrarehetra rehefa amin'ny voalohany, satria sarotra le izy, fa nefa rehefa mandeha ny fotoana dia hay ho azy eo ihany iny. Raha ny fahitako azy aloha, dia ho mora ho hainy zareo ihany ny teny rosiana, satria efa misy mihitsy ny fikafika kely ezahana hoe zay tena mora indrindra no ampianarina, dia zay teny tena fampiasa amin'ny andavanandro zay ahafahany zareo hoe tonga dia miteny zany aloha no atao voalohany, dia manaraka eo ihany moa iny ny resaka soratra, satria tsy afa-misaraka le izy. Je vous en Nanao ahoana izy tao, rankizy? Ie, ny fandraisako anazy aloha tena hoe sarotra, fa rehefa ianarina dia mety ho hay ihany. Miteny aloha no tena mahafinaritra, fa ny manoratra mbola sarosarotra aminahy. Mahafinaritra be ilay izy fa somary sarotsarotra kely, fa raha mianatra dia hay ihany ilay izy rehefa tena jerena. Le manoratra, le alphabet sarotsarotra. Misy izao hoe P nefa tsy P mihitsy mivoaka an'ilay izy. Manahirana kely ihany ilay izy. Mbola tsy nianatra teny rosiana, dia mazoto moa ny hianatra an'ilay izy satria mbola tsy natao, dia mba andramana koa e. Tena tsy efa ny teny moa dia nisy hatrany ny goûter ho fanohanana ny aina. Taoriana ny fianarana teny rosiana moa dia niverina nikatroka ny fianarana sy famerenan-kira indray ireo mpifaninana. Somary fenofeno moa ny fandaharam-potoana ny mpifaninana tamin'ity andro fahatelo ety amin'ny Loft Alasora ity. Miarahaba antsika rehetra any an-tokantrano indray izay manaraka anay hatrany eto amin'ny Real TV Madagasikara. Tonga soa ianao ato anatin'ny Our Generation la sélection Madagasikara 2026. Toy ny omaly dia ato anatin'ny fitsarana an'ireo ankizy izay tonga marobe ny soratra anarana tety amin'ny foibe toeran'ny Real TV Madagasikara. Mitohy an'izay fitsarana izay no arahantsika amin'izao fotoana izao. Ndao ary. Manampy anantenana. Tenirako zany dia iray fo isika ka andeha ara Izaho iray ihany no iray vatsy, izaho iray fo, iray mifanampy. Izaho sy ianao, isika iray, tsy misy hafa izany na any ambony na any ambany. Izaho iray ihany no iray vatsy, izaho iray fo, iray mifanampy. Izaho sy ianao, isika iray, tsy misy hafa izany na any ambony na any ambany. Misy feo kely izy. Misy feo izy, tsisy instrumental nefa izy midemerde be ohatrany. Malala fahendrena. Tato ikao ka sendra vato e Tady namana dia mba nahita Fa goavana no azoko. Tanatin'ny ady aho, ianao mampandresy ahy. Raha tra-pahoriana aho, ianao mampangina e. Tsara. Ianao mampangina ô. Lany. Mandeha lofta io. C'est le meilleur chanteur d'aujourd'hui. Io fa mahay mihira indrindra tandroany. Tena tsara be ny feony. Mandeha lofta io hatreto. Tsy mamina ve za mitendry afara ao zany? Zany? Ohatran'ny tanana mamina. Na le tanana ary ohatran'ny mamina zany. Tena tsara be. Ohatran'ny le tanany ary ohatran'ny le ry a. Niandry be tamin'le feon-kira hoe ohatry ny ahoana le feony fa vao nilatsaka ny feony tonga dia ao. Tonga dia ao. Ao. Mety io. Ila ny lehilahy kay izy teo izy. Mafy loatra indray ny. Eh, sady mahay mitendry izy. Miandry ny feo an'lah sisa. Na dia maro aza ny sedra sy ady. Matetika ny olona mitendry clavier mahay mihira. Misy hazavana tsy mety maty mitondra fihavanana mampiray fo sy fanahy. Fitiavana no hery mampilay. Hoe misy lehilahy nahafinaritra. Mahafinaritra anah foana ny olona mihira misoka vava. Hoe misokatra tsara io vava io rehefa manonona. Raha miaraka isika tsy ho resy Mifanohana amin'ny ady rehetra Raha mitambatra dia tsy ho resy Ny fihavanana Firy taona moa izy io? 15. 16 ans. 16 ans. 16 ans. Mahazo arrangement. Zay. Non non, nenoko, nezahako ninoana hatramin'ny farany izy ny tiako azy hoe manao akory izy amin'ny farany. Tsy te hino ireny lehilahy mba remarquable teo. Sady izy mpitendry clavier, matetika ny mpitendry clavier tsy mamalina zany rehefa mihira. Satria précis be clavier ataony dia tonga dia mikisaka izy. Efa hainy ny naoty hoe izao. Izy tsy voatery ho tsara feo ohatran'ireny précis be izy rehefa mihira. Ampiana kely izy anaty arrangement dia tsara. Le prénom voalohany. Zay. Sao dia misy hira faharoa fa Andraso, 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 non, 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 velao, velao, velao. Tonga dia miataka izy eo. Tonga dia miataka izy. Zany zany tena feony? Tsara be nefa ny raha zany. Ohatran'ny hoe tsy dia re tsara le. Tsy re tsara fa. Tonga dia voix de tête. Matosika ambony be izy. Tonga dia attaque izy. Oh, mahafinaritra anazy zany. Fa sao dia hoe noana kely ihany ny feo any amin'ny hira faharoa. Misy hira faharoa? Raha ohatra ka hoe tsisy. Tsisy. Ahafahana mitsara ny feo. Tsisy dia aleo izy handeha e. Ya, mety io, mety io. Tonga dia mi-attaque boaka am-boalohany izy. Hita eo izy rehefa tafiditra. Tsy miova izany. Ya. Mbola maniry zany. Ah tsy niova zany. Zavatra live be zao. Ta tarararara. Tonga dia mi-attaque izy baka am-boalohany. Fa tsara be feony Ya. a. Raha tena arranger tsara io mety manahirana mihitsy. Olona mpihira ao an-trano ao zany zareo. Au fait le Hery a, prénom voalohany, dia faharoa Noeline, Diamondra fahatelo, troisième prénom. Ka matetika ny ino no tena anarany zareo fa tsy akato no nanoratra anle matetika le premier prénom dolo. Lefa. Ilay nitondra 9 volana Izy ilay mihaino ahy raha sendra olana Be fitia i Neny mahery foko i Neny Izy ilay tokana an-tany Sy Neny ô masoandroko Masoandro amam-bolan'ny fiainako i Neny I Neny ihany I Neny hatrany Lay nibe sy nikolokolo ahy Raha mbola eto an-tany Hajao i Neny Sao hanenenana Asiana ao. Jeremia. 13 ans. Avy any Fianarantsoa, Ambositra aty. Zay vao nisy hoe province. Moa tsy fa tsika sy ny remarque. Aha, iny voalohany ka. Hay vehivavy. Tonga ity dia. Efa akaiky ny fanandro, mitaraina ny olo-maro. 13 ans. Manjeky ny ady am-poko, olombelo mifamono, vonjeo zahay Zanahary. Efa akaiky ny faran'andro, mitaraina ny olo-maro. Manjeky ny ady am-poko, olombelo mifamono, vonjeo zahay Zanahary. Firenena mifamely, zay manamaly. Tsara kely. Mitombo ny olo-mahantra, rava ny fihavana, mampalahelo. Orana tsy avy, manary tany. be. Ia. Na le tononkira ara no tena. Tena mahay be. Efa akaiky ny faran'andro. Sady mahay manao clip kely izy a. Ie, ny expression scénique no mivoaka manaraka ny hirany. Miaraka amin'ilay loko mena kely. Ia. Firenena mifanohitse, mpiava mifamôrike. Ao. Hitanao? Ity zaza ity a. Ao. Efa tamin'ny concours-ntsika tamin'ny herintaona. Angaha? Zany Ya. ve? Efa nanao tamin'ny tamin'ny concours-ntsika. Efa hitako maso izy. Tadidiko. Efa hitako maso io zaza io. Tsy tadidiko. Mahay mihira Za koa be. tsy mahatadidy. Teto, efa nitsara an'io teto aho. Aiza moa dossier-nazy? Ao. Fianarantsoa ange izy. Ya. Io ary. Io efa ni-participer tamin'ny Our Generation. Tadidiko hoe i zaza io. Ah oui? Dia naninona izy? Dia misy hira tsara be zay koa nataony, misy marovany be ohatran'izay zay koa ny hirany tamin'ny herintaona raha tsy diso. Bon, mendrika zany. Milay a, mety. Le tenenina amle nandray anjara an, zay tenenin'i Mamy zay hoe tao anatin'ny tsaraina izy zany fa tsy tafiditra tao anatin'ny laofitra dia iny aloha efa notenenina foana hoe mahazo mandray anjara rehefa mbola tsy tafiditra tao anatin'ny laofitra. Ya. Zao zao izy misy fivoarana be mihitsy par rapport tamin'ny ty le anisan'le zaza hitanao le virgule reny nihintsana tamin'ny virgule nihintsana tamin'ny virgule reny izy le efatra nihintsana farany reny tamintsika tary fanao délibération délibération naharesy tamin'ny délibération naharesy tadidiko zaza io. Ah. Hoe efa tafiditra. Fa tanatin'le. Tao anatin'le sélection tsika voalohany. Dia rehefa avy eo le tatsy amizay tsika nanao délibération. Dia tanatin'le efatra N barakay reny ty. Any koa le raiky iny nanao clip tsara be iny koa. Iny koa iny koa tsy haiko na mbola hiverina. Ndao. Ray aman-dreny nitaiza ahy tsy mba namela irery nitia ahy niaritra ny ditrako. Dada, Neny tiako misaotra anareo noho ny fitiavanareo ahy nitia izaho nampianatra. Ahy namindra nampianatra ahy niteny nananatra nanitsy ahy koa. Dada Neny tiako misaotra anareo noho ny fitiavanareo ahy nitia izaho. Atao ambony seza anie Rafotsy zany a! Ambony scène, ambony scène. Vinareo na dia nalisa aza. Esa. Dada Neny tiako misaotra. Zay ary. Hita be le hira hoe izy namorona azy, izy avao, izy avao nanao azy, izy izy mihitsy, izy vatana nanao azy, avao anie raha natao Naja a. Tao Miorare. Ya, ndao. Anosy vavaka. Bandy. Zay ve? Tsy nikendry afatry izay hasoa Ry neny mamina sy tia aminay Ry neny be fitiavana toko Nandao ny herim-ponay taminay Tsy nikendry afatry izay hasoa Indro amboara am-boninkazo manitra No atolotra anao Hitahy aminao Andriamanitra Hitahy aminao toko Indro amboaram-boninkazo manitra no atolotra anao Hitahy anao Andriamanitra Eny hitahy anao tokoa Neny be fandeferana Neny mendrika tokoa ianao Nandefitra taminay aminao Namaro aza ny ditra natao Ry Neny be fandeferana. Ny nimerika tokoa ianao Nandefitra taminay aminao Na maro azy ireo ditra natao Indro amboaram-boninkazo manitra No atolotra anao. Sahirana aho zany. Ahoana re zany e? Fa ny lehilahy manko tsy maro. Izy sy le bandy teo zany mba hitahita hoe raha par rapport amin'ny farany mbo on verra fa. Ataoko amin'ny sisiny ery le. Atao aty amin'ny sisiny. Atao amin'ny sisiny ery fotsiny aloha le hoe atao hanina fa raha Efa maromaro eny zareo le raha tsisy lehilahy mahay mihira mihitsy eo de lasa hisy le bandy kely iray te hono foana no lehilahy mety. Mbola misy lehilahy hafa na tsara tamin'ny taloha teo iny. Fa iza zao e? 78 Onintsoa. Mba. Zany kosa amboarina e. Mbola. Vita be izy. Raha vao mafy izy. Mafy loatra. Mbola, mbola. Dia misokotra. Le tiako tenenana hoe feoany ve zany? Ah, feony zany. Fa fa le baffle eto. Eto le téléphone de le baffle eto ambany téléphone. De lasa iny mi-domine be. Fa raha natao tsara. Ça va? Ao. Le baffle eo akaiky eo dia iny mi-domine. Iny andrasan'le micro io zany. Ohatran'ny hoe tsy Fa raha feoany nataony zany. tafara ery mi mi baffle iny dia mety nifandanja le. Nefa le zaza fa miezaka mihira mafy le zaza. Ça va. Mamalana an-droa in-telo fotsiny fa voilà. C'est mieux que les autres zany. Ok. Lehilahy io. Vehivavy ka. Fanomezan-tsoa. Fanantenana valim-bavaka. Any lavitra any anie no misy ilay tanànany Dia ho any Zany hoe ato afaka manteha hira no afarany Ory ory mitoloko Tono te antsokosoko Namonjy ilay fianarany Itsinjo ny any am-parany Tsara. Ry lanitro, ry morona, ry volana, ry forona, Raha mety aminao hafarako, soraty ny tantarako. Ry nilantsay, raha nilantsay, ry hafa mianta sy mite, Tafy amin'ilay manina, misento tsy mijanona. Kay, mafy be Mety. iny zany. Mahay Mafy mihira io be an. mihitsy. Mahay mihira izy. Misy zavatra andrasako amin'ny feony. Ah, hitanao dimy miakatra indray Rehefa olona ohatr'izay mandeha. mihitsy izy. Ie, 86 Zay vao 80 fa za manko very mihitsy. Ary tena alpha. Oui, Vehivavy izy ka. Mahafinaritra hatrany na mampitomany azy ilay fahantrana. Ny tany mihitsy no harena tsy lany, na ambony na ambany misitraka izany. An-kibon'ny tany, ny hakanton'ny tany mamiratra hatrany na mampitomany azy ilay fahantrana. Ny tany mihitsy no harena tsy lany, na ambony na ambany misitraka izany. An-kibon'ny tany, ny foko tomany, tsy mety mifaly, raha toa ny tany no mijalijaly. Ny foko tomany, tsy mety mifaly, raha toa ny tany no mijalijaly. Manana hira iray hafa ve io? Ah, alefaso e. Alefaso. Ny voatenin'i. Le kapa adino. Tiens bleu bleu. Assorti. Tsikitsiky be. Ny tontolo iainantsika ity, mila ny fahavononantsika hikolokolo sy ho tena tia. Ndao fa miandry ny tanintsika mba ho porofon'ny fitiavana hoe ty firenena malala ity. Na raha namana koa miverinao matetika ty rastana-reo ty. Reggae woman. Mahafinaritra le teo. Sady artiste be izy, misy homehy. Souriante kely. Souriante, c'est zany ny artiste ilaina zany. Nomentsoa zao. Nomentsoa zao. Lehilahy zany ity. Tsy ie lehilahy. Ka. Eny hoa, le Draya tamin'ny herintaona ity. Efa nanao ty tamin'ny herintaona? Fa tsy tafiditra loft izy fa. Sambatra izay mifankatia, tsy misy mpihatsaram-belatsihy. Aza manavaka raha mba manana, tsy misy ambony tsy misy ambany, tsy atakon'olona izaho. Ilay nanao rap rap be clip milay be tamin'ny herintaona iny. Io zanak'i Razokibe. Io le virgule koa izy. Io hita be hoe tia mozika. Tena tia be mihitsy. Tia mozika be. Afaka henoina ve ny hira faharoa? Mba henoina hoe ilay faharoa. Anjali. Ah. Manao kavina ve izy? Ah. Solomaso. Solomaso. Na inona loko nipoiranao. Milay kely kosa izany e. Efa vita studio manko. Efa mivoaka studio. Vita studio zany. Fa le teo iny zany naturel. Iny tena feony. Fa Ça va. kely foana. Virgule anie nanatsaka an'ity zay. Ia. Tsy mifidy fiavy. Io le nanontaniako teo hoe aiza le Tsy zanaka. mijery harena fa ny ho avy no jerena. Izy tena te artiste. Tena hainy mihitsy le izy. Ianao isika rehetra. Sady naturel kely izy mamoaka an'ilay izy. Tarigetra hifanampy hira lalana samy ho finaritra. Izaho, ianao, isika rehetra iriko iray tarigetra hifanampy hira lalana samy ho finaritra. Ato. Miakatra kely any. Fafaranana amin'izay iray mba any kosa e. Za anisan'izay. Zavatra andrasana ohatr'izany mihitsy e. Manapaka aina nareo a. Io fa tsy maro raha ampianarina io fa juste vao précision fotsiny no omena anazy. Inona ity? Efa vita anie! Efa vita. Tsika anie rapide e! Nareo maika fa tsy hoe tsika no rapide. Fa ahoana ihany e? Maika marina izy mirahavavy reo tompokolahy sy tompokovavy a. Tsia. Ty mamy ty Tena. aza de mba mihaino an'io loatra nareo. Zaho tsy hanaiky mihitsy miala eto zay raha tsy vita ny Ohatran'le teo 200. zao dia angatahana hoe farano aloha fa tiana ho ela ho farany ko. Fo madio mihitsy. Nao le hoe artiste be. Zavatra kely fotsiny tratry ndry fidy reny eh. Hein? Boka doro mihitsy. Hein? Tratry ndry fidy ba Ny eno a. Hein. Tendry Hafa ihany. mihitsy ny fandehany. I ny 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 hono zao. aina. Razafimalala. Ny aina tonga soa. Kely sisa zandry a, dia ho avy ilay andro hivoaka ho mpandresy, isika tsy ho resy izany. Mianjera aho fa tafarina, lafo kely aho fa niarina, nahilika aho, natosika aho, tafatsangana aho izao. Toa tsy zaka ny saiko hoe izao ve ho resy eo dia miarina aho, miarina aho, handroso aho, hiroso hatrany aho. Kely sisa zandry ah, dia ho avy ilay andro hivoaka ho mpandresy, isika tsy ho resy. Kely sisa zandry ah, dia ho avy ilay andro. Hivoaka ho mpandresy isika tsy ho resy izany. Zay. Merci zo. Zay amizay le fandrindrana ohatra hoe hira ohatran'izay banal be ohatran'izay terem-bandy arrangeur amizay tonga de zavatra hafa mihitsy ny afara. Indraindray tsy hitanao izay naoty apetaka. Zay le kanto zay. Zay le kanto hoe. Nisy naoty ve nareo tamin'iny teo? Ie misy. Ie manisy moa fa bedin'ny mamy hoe tsy manisy. Ah misy. Tsy hita izay naoty apetaka. Ohatrohatran'izao ny naoty. Nandeha tamin'ny safidy tsy voalanjalanja Mino fa ho vitako ireny lalana Tsy nohenoko fa ny fieritreretana Ka ny hadisoana no nandritra ny fo Hoe fa tsy ny alina no toetra mandrakizay Amin'ny teny manokana ny maraina, ny fo manetry tena mahita ny lalana, ka hiverina amin'ny marina indray hitsanganareo. Asariraka, aza mila ny manao ny hadisoanao, fa indrindra ny ialahy manarina. Manao kely koa izy amin'ny clic a. Afaka milalao scène tsara. Ie. Tena tsy menatra mihitsy izy. Lasako tsy hiverenako intsony satria sany Tady no omehy za le hira fa. Mangataka ery aminao. Mila ovaina kely rehefa miaraka azy ry zareo. Tsy haiko hoe iza ny coach fa tian'ny coach sy be. Ao ny hiran'io ray io e. Enga anie mba milamina. Ya. Fa tsara na dia izay hira izay raha Ie, fa te haheno azy milamina. Dance be dia. Tsy ohatran'ilay teo ihany ve izany hira izany? Mitovy an'ilay hira ihany. Mbola mihetsika ihany ve izany? Mba tsy henontsika. Tsara kely ny feony e. Dance, Johanna. Isaky ny kivy aho dia no mankahery ahy. Hihira mihitsy le zaza. Artiste be mihitsy le zaza. Dia izy ity manana nuance be. Tsy misy mahasolo fitiavanao io e. Mitoera miaraka amiko mandrakarivianao. Fitiavana madio tsy misy olana love you. Zay. Tsara feo be izy. Ya, sady artiste e, artiste be. Le feo. Iny zao manao duo miaraka amle bandy kelintsika teo nanao clip iny. Tena Dia show be. Bien bien be ny. Mahafinaritra be le scène. Mafana ny lanonana. Manaraka 86 lehilahy indray ity Fabien. Izay indray ary no azo natolotra ho antsika rehetra tany an-tokantrano tany tamin'ity androany ity. Inoako fa mbola hiaraka aminay hatrany ianao eto amin'ny Real TV Madagasikara. Manome fotoana anao ary ho amin'ny rahampitso indray ato anatin'ny ora mahazatra hatrany. Eto dia tsy hay ihany tsy hisaotra ny mpanohana ny fandaharantsika antsy izany fa ny Tasty, ny Airtel, ny ESPMAD ary ny EGM. Ankasitrahana feno ihany koa ny teknisiana izay miasa ao ambadika ao. Dia mamehy fotoana antsika ary ho amin'ny rahampitso indray ato anatin'ny Our Generation, la sélection Madagascar 2026. Veloma tompoko.